Eh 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 eh! Akory akory akory! Elah ry Navalona a! Aza mifampitsapatsapa fanahy a! Naval, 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 arrête ça s'il te plaît, sinon je te tue. Zay fotsiny no tiako kôzina, efa mazava ny resaka retsaresa misy eto zao fa mpanjanatany avokoa ny société retsaretsa ngeza misy eto. De inona no jerijeren'ny gasy fotsiny eo inona? Complice ao anatin'izany daholo ny ankamaroany fa misy anankiray madio eo za afaka mi-garantir. De jerevo ze tianareo atao de ataovy fa aza manaiky an'izao tsony. Mbola misy manotsafy ihany. Elah ny navalona mbola ny feoako indray ny alain'ilay eo. Alefako eto ny publication resakitsika sy elah teo. Inona koa ty ataon'lah ty? Afaka alefan'ny olona ange, tsisy droit alaisany intsony reo fa mpanjanaka daholo zao reo eo reo reo. Afaka alefan'ny malagasy daholo satria ary razan'ny malagasy daholo reo entreprise eo reo tompoko ô. Inona koa io? De ny gasy de mbola misy rebireben'ny clip-n'ny sasany ihany aho hoe mody mamoaka clip mamono afo le lenina. Asio voajany letsy le gasy e. Reo vazaha sy karana retsaretsy reo sa tok henoy tsara ty Pierre Clark Pierre Clack Pierre Clack henoy tsara zay resaka zay anarany zay Pierre Clack de ataovy recherche en Facebook fa razany reo pory ihany ty manjanaka pory ty kindindreny reo de mody jerijereo fotsiny eto ndray e mody gaga daholo ndray eh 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 za tsy matahotra pory. Efa maty ny pouvoir reo fa ataovy manne manne. Efa maty povaka reo, efa maty povaka pory laisany. Mivoaha ze tsy maty povaka eo hanao aminah. Mpansavy. Verina amin'ny tany ny Madagasikara, partageo ty vidéo ty, ze mbola manao farany eo ah, tongavanay any an-trano ny dedoranay. Zay nge manana élément be da be, zay nge tanora be da be. Zay tsy ny migrevy tompoko dia famonoan'olona, aza mety migrevy, Gallieni Vendrapory a no nampianatra an'izany, tonga dia hita eo daholo ny tarehan'lah dia ciblena elah rapitso, rehefa misy masosopory a, rehefa tsy lamina izy tsy hanome moramora an'i Madagasikara dia tafihany tafihana tsirairay any an-tranony lesy e, tsisy akiteniteny fa tonga dia na za zao ary samy manafika ny tranon'iza. He he! Aleo hipoaka fa ohatry ny miantokantona be, ataovy manina manina. Alefaso ze hisambotra e, alefaso ze hisambotra. Eto Ambohipo trois chemins misy anah, BNI Ambohipo. Aza mahasosopory. Mody midorororopory eo daholo. Miantso an'i Cynthia sy ny any an-dafy rehetra rehetra, Cynthia ataovy manina manina, tantarao an'olona ny marina. Merci pour le collaboration, pour la collaboration hatramin'ny voaloha ka hatramin'izao. Be da be ny mpiady ao, merci an'i Koto, merci an'i influenceur intelligent. De kidindreny no any vendrapory re mbola manaky milelalelaka milelaka charité he he efa mivoaka lety ny secret ana illumination a efa maty pory elaisany naninona ndray aza mety memen reo charité fa lasa manao be manaiky reo ny rano mandry seza efa voadio anay tompoko ô efa madio pory io ataovy manne manne fa tsy mandaitra tsony ny hodiny reo. Zany de partageo mafy be ty vidéo ty fa efa izy milay eh eh.